Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Herindoza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra! Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amizao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao. Faly magnano miarahaba antsika jiaby zay solontena ampiasan'ny hôtel eto Nosy Be. Mbola mikoragna tsy ara-patsiahivina ho tsindrianay mafy eto, tsisy kabary resaka politika eto na hoe misy ambadika politika fa fonay marary amin'ny tsy fiainagna hasarotam-piainagna ty. Efa tsy zakanay ny onjam-piainagna, efa te te hiverigny hiasa zay zahay. Mitodiky manokana aminareo mpitondra fanjakana zay, indrindra moa anao Andriamatoa Filoham-pirenena hajaina Andry Rajoelina sy nareo membre ny gouvernemanta rehetra, mangataka re zahay ary magniry ny hanokafana ny aéroport-nay Faseny amin'ny cible internationale satria efa magniry te hiverigna hiasa zahay. Efa 2 taona izay niainana tanatin'ity covid 19 ity. Hitanay ndraiky ezaka ataonareo mpitondra fanjakana nefa moa maro taminay zegny zay mpiasan'ny hotel satria zay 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 tegna hoe misitrika agnatin'ny hotel, tegna mpiasa fôtony zay misy maga. Misy cuisinier, misy patissier, misy receptionniste ato, tegna hoe misetra agnatin'ny hotel. Maro aminay zegny ao ny very asa, ravagna tokantrano, misara-bady, ao nandafy fanagnana ela voavory aman-taonany regny, tao koa ny voaroaka amin'ny tragno, zay mamondro tragno, ao ny zanaka ajanony tsy nia zegny. Amin'ny fianarana, fotony tsy fisiagna vôla. Ao koa sasany avoahenjiky amin'ny labanky sy ireo microfinance madiniky ireo vokatran'ny lay trosa satria tsy nieritreritra zegny lay lay covid ty zay tarazoky be ho lava be. Jiro sy rano zegny tapaka ho azy. Ao koa ny vidim-piainana miakatra isan'andro. Miangavy zay ary mangataka zay zegny mba hisokafa ny aeroport nay fa seny am cible international mba hiverenanay amin'ny asanay. Tao koa ny fagnampiagna sy hetsika zay nataonareo taminay nandritra an'ilay fotoagna covid 19 toy izany tosika fameno, asa tanamaro, vary mora, vatsinjo, formation pic. Nefa maro aminay zegny tsy misitrika raha zegny. Fa zay ndraiky zegny fagnampiagna mazigny tsy mahakivy zay. Fagnampiagna zay tsy raha ndeha atao hoe raha maharitry fa fagnampiagna tsy juste provisoire fogna. Ka mbola magnantena koa zay tsy mbola misy zegny amin'ny magnaraka zegny zay mbala magnantena zegny mbala te hahazo. Fa ny hetahetanay sy ny fagnirianay zegny ny hisokafany. Aéroport Faseny amin'ny cible international mba hahafahanay miverigna amin'ilay asanay. Tao koa ny fanentanana izay nataonareo hiadiana amin'ny aretin'ny Covid 19 ity. Resaka barrière sanitaire, protocole sanitaire, indrindra ny vaccin. Tianay tsindriana mafy ilay resaka vaccin. Zay izy io zegny fa nahavita troisième dose ny vaccin. Tsy maintsy miezaka magnano. Noho ny ino? Noho ny fitiavanay zegny hiverenanay amin'ny asanay, amin'ny hôtel-nay, hisokafan'ny hôtel-nay. Ka isaoragna anareo aminazy. Ary zay zegny afaka magnentagna koa zegny ny namanay zegny mbola tsy nagnano agny. Zay zegny matoky fa 90% mpiasan'ny hôtel eto Nosy Be efa nahavita le vaccin. Première dose, deuxième dose, troisième dose. Ka magniry zay zay sy mangetaheta ny hisokafan'ny aéroport Faseny amin'ny sidina international. Ao koa misy orinasa sasany izay mbola miasa amin'ny fotoana zao ty zegny, mbola misy zegny ilay hôtel zegny mbola misy mampiasa ilay olo vitsivitsy fa tsy maximum eky fa asa hoe moitié na quart ny mpiasa zegny. Efa commence ho kajo, efa commence kivy zegny, efa commence tia handroaka foeky zegny amle mpiasa fa noho ny hoe akôry atao zegny miafiny fe na fa mahazo un tiers ny salaire efa ampiasainy fô, ary mino sy matoky za reo mpiasa mpiasa regny zegny efa nahavita vaccin, efa nahavita formation protocole sanitaire jiaby. Dia mangataka zay zahay zegny mba hisokafany sidina international zegny eto Nosy Be. Sao ndraiky mba ho adignanay koa zegny le formation nazonay hely igny, tarazoko loatra, dia mangataka aminareo mpitondra fanjakagna zay zegny mba hagnabiagna le aéroport Faseny amin'ny sidina international. Ka ny amaramparananay izy, averinay eto zegny, tsisy hoe resaka politiky na hoe misy ambadiky politiky ikoragnanay eto fa alahelon'ny fônay amin'ny jaly mahazo zahay, amin'ny firy ny fiainagna mahazo zahay, vidin-draha manonga isan'andro, dia tianay zegny mba hiverigny. Amin'ny velon-tegnanay, amin'ny asanay, ary mahatoky koa zay zay fa ankabeazan'ny hotel jiaby eto Nosy Be efa vonona, na après un mois na après deux mois efa vonona handray vahiny, satria zay fa vita, fa nahavita le barrière sanitaire, le protocole sanitaire, vaccination jiaby amin'ilay mpiasan'ny hotel. Eo antsefaka zegny ny tegna ny tiany aminazy Andriamatoa Filoha hajainy ianao. Tsôha misy un jour misy fandalovanao aty Nosy Be mba mangataka zay zegny ny irinay zegny mba hikoragna aminao raha ohatra ka mety. Ka fahita fotony zay fahitanay le velon-tegna aty ato fa tsy velon-tegna fa karazana hoe vonon-tegna fa mahay grave loatra. Fôtony zay niatry zegny hanginika eo fa. Fa tsy fa tsy zakanay edy. Ato lasa mamiratra be ny tanàna. Zay ity mandoa hetra. Manantena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary aza. Fa nga heverina tonga fotsiny amin'izao? Zay nareo zay tsy. Raha tianao handroso ny tanàna, aloavy ny hetranao. Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina Herindoza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra.